Vivre et entreprendre en toute sérénité. Manuel Janau, Nfafo. Tompo la stop kova, fiampiavana no erana aminao izao takarivan'ny alakamisy faraikambifolo ny volana jolay. Sivambifolo amby roa arivo izao dia manasa anao izay anaraka hatramin'ny farany ity fampalalamba vao ity satria dia minitra maromaro ny raha antsika eto. Ny malaza aloha izany izao dia ny alefa barea, ny fiatrehan'ny barean'i Madagasikara, ny lalaon'ny ampahefadalana ao anatin'ny kanina sivambifolo amby roa arivo. Ny mifanadrify amin'izay indrindra no mikavantsika ny fotoana ary amin'izao arivo izao. Manao hitovakana ny fampaherezana avy amin'ireo maso ivovahiny izay miasa sy monina eto Madagasikara. Amin'ny ekipam-pirenena malagasy ny barean'i Madagasikara zany ao anatin'ny fiatrehana ity kanina ity, ny lalao izay eonantsika amin'ny Tunisia rehefa avy eo zany hoe afaka adiny roa eo eo dia manam-panantenana izy ireo ary miaraba ihany koa tao anatin'ireny ezaka efa vitan'i Madagasikara ireny manam-panantenana ny andresen'ny barea ireto maso ivo izay mankahery ny ekipam-pirenentsika ireto. Tsy ny malagasy ihany no miara-mientina manohana ny barea fa ireo maso ivo vahiny miasa sy monina eto Madagasikara ihany koa. Ny maso ivo koreana eto Madagasikara miara-mirona amin'ny malagasy. Alefa barea! Ankoatra ny maso ivon'ny Korea tena ndefa afatra fampaherezana ihany koa ny maso ivon'ny Etats-Unis eto Madagasikara sy ny avy eo anivon'ny USAID. Alefa barea, misaotra barea, miara-mirona isika, alefa! Alefa barea. Alefa. Barea. Alefa. Alefa barea. Alefa barea. Alefa barea. Alefa barea. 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 Alefa barea. Alefa barea. Nara Bruno. Barea. Ny lehiben'ny Brony vondrona Afrikana eto Madagasikara dia nilaza fa mpankafian'ny barea ny tenany. Je suis de très près, donc je suis une fan des barea. Donc vraiment j'espère que ce soir ça va être aussi une victoire pour eux. Parce que vraiment nous les suivons de très près et ils sont vraiment très performants et je pense ils vont encore avoir une victoire ce soir et pour, bien sûr. Madagascar, l'image de Madagascar. Vraiment, encore une fois, Alefa Barea. Arakizany, manantena ity tompon'andraikitry ny vondrona afrikana eto Madagasikara ity fa andresy ny ekipam-pirenena malagasy amin'ny lalao ampahefadalana rariva ary ho tafiakatra amin'ny lalao manasadalana. Miombikevitra amin'ny ihany koa ny ministry ny fanazarina ny tany ny taotrantso ny asavaventy. Demi-finale zao ny resaka fa sikara demi-finale nakatra demi-finale. Hita arak'izany fa miara-mirona manohana ny barea ny rehetra.